Nosoratan'i Saholy Rakotonanahary. Hovelomin'i Louise Ravelosoa sy Nanja. Miaraka amin'i Faly, Ulick ary Ralala. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Andro fahaefatra. Fa ahoana re ity a? Toa maimaina be mihitsy elah zany. Andao lesy tonga dia asa fa ze komity kominaly tsy hita ve no lasan'ny lisany eto? Efa vonona ao avokoa anie ny vatsy hoentina fa ialahy sisa nanasana e! Ka misy bandy hiaraka amintsika ihany ve? Hum, tsy misy ka. Hiaro ny vady aman-janany hono zareo fa tsy hidi-kizo amin'izany e! Efa hanainga angaha nareo zany? Ee, fa ahoana ry Lanto? Za koa hanaraka anareo e! Efa napetrako ao amin-dRahaingosoa ny ankizy. Ka tsy ho arakao nge ry Lanto ny dian'ilay lehilahy e! Andao rankizy a! Ho aiza? Hiaraka aminay koa angamba Maranivo? Ie, fa nahoana ry zareo no ilaozanareo eto? Ka tsy ho araky ny anareo vehivavy nge hoa ny lalana atao any e! Ee, efa tongotra mby an-dakana ny araka izy a! Ny zanako telo mianadahy kosa tsy indray ho afoky amin'izay bibiolona tsy manjary izany ka! Ka raha izany ary aloha, eo aloha atao tsara hidy tsara ny trano e! Tsy fantatra mantsy izay tontakely sy mpanararaotra amin'izao. Za zao dia efa nitondra mpanjaka be an-tany mihitsy ho fiarovako ny tenako. Ny vato sy ny lamba irakofana no manavesatra kely an'ity entakeliko ity e. Ao no entiko ity ry Lanto fa ianao vehivavy indray ve no hivinitra an'iny eo a? Ity rano amin'ny tavoahangy ity sao hadino eto e! Humm, mahita rano foana tsika ry mama rehefa mandeha any fa ajanony eo io e! Ary andao f'efa ambony any izany masoandro izany. Jerenareo fa mety tena adala ty le dia tongotra. Mazava ho azy izany ry Nary a! Biby ve an'lah tsy ho aty anaty ala e? Hatreto aloha izany dia biby le izy. Fa tsy mino mihitsy ve Nary e? Ramora sy Rasoa no naheno fierongerony teo am-baravaran-dry zareo fony mbola teo. Tsy nahahetsika hono izy mivady sady nivadi-po. Raha za izany narangarangiko teo amin'ny lavaka iny lakile. Angaha heverinareo fa mahetsika rehefa tonga izany e? Manoatra noho ireny lalovan'ny mpamosavy ireny ange e! F'angaha mamy efa tratran'izany e? Ie, raha tsy izany ve aho natory tany amin-dry Lanto? Ny tena mahavaka ahy dia tsy afeniko aminareo mihitsy fa misy tsy mampino mihitsy ity resaka ity a! Inona no tsy mampino an'lah ry Nary a? Hum? Ka ny biby olona fandriaty izay ange ka ny tapany ambony olona ary ny tapany ambany biby e! Le resabe taloha tamintsika mbola kely ireny ve zany lazain'lah zany e? Ie! Izaho kosa aloha rankizy hatrizay naha olona ahy dia mbola tsy nahita zavatra tahaka izao ah. Resahana foana ry Ingahibesola sy ry Trimobe fa efa iarahana mahafantatra ireny fa tsy misy. Malaza ny angatra sy ny matotoa, ny sarety matotoa sy ny sisa fa dia mijanona ho honohono tokoa. Izao ka biby olona, ny zanaka mihitsy no lasa ny vao nino ah. Hitan'i Mama? Ny biby olona fahagola tany dia tena maro araka ny lovantsofina sy ny angano grika. Sao mba tena nisy tokoa ary izany dia ny taranany ity aty amintsika ity? Lazaiko aminareo an, Hoe ahoana? misy ny biby olona, ny tapany ambony vehivavy ary ny tapany ambany vorona. Sirène na harpie no anarany. Dia misy koa ny tapany ambany liona ary ny tapany ambony vehivavy, sphinx no anarany. Ka vehivavy daholo izany ny biby olona tamin'izany? Aa, misy koa lehilahy ka. Ny tapany ambany omby ary ny tapany ambony lehilahy matanjaka be sady tsara tarehy. Minotaure no anarany e. Ee, dia misy koa soavaly ny tapany ambany ary olona ny tapany ambony. Inona tokoa lesy moa no anaran'ireny fa tamin'izaho nijery Hercule sy Xena no nahitako an'ireny. Centaure lesy a! Ay! Ary isika Malagasy raha vao hoe biby olona dia io soavaly olona io foana no eritreretintsika. Ee, za aloha tamin'ny voalohany tsy nino mihitsy nahita an'itony dian-tongotra itony e! Dian-tongotra soavaly izao no neritreretiko hita teo. Fa ireny zazavavindrano ireny koa nge hono ireto biby olona e! Ie, marina mihitsy izany! Hoe? Zay vao nahateny mama ry reto a! Noheveriko fa efa lanaky ny dia ange i mama io e! Aa, mihaino anareo mihitsy aho ka! Raha tsy izany ve aho mba mandray anjara koa e! Trondro ny tapany ambany a, ary vehivavy ny tapany ambony. Ary nga tsy mba misy ny zaza lahin-drano e? Asa! Toa hoe fianakaviana iray manontolo mihitsy hono izy ireny no mipetraka any ambany rano any. Nijery an'ilay dessin animé Ariel iny aho indray andro izay ry Lanto a! Fahabesonana fotsiny ange ireny e! Samy biby olo izao ka nahoana ny zaza vavin-drano no ankafizina sy atao doka tsara ao anatin'ny fitezana ny ankizy mba hanofinofy? Fa maninona tsy le tapany liona tapany vehivavy nolazain'i Nary tary no natao an'izany? Za indray Jaona fa hanondrana. Ianao nge afaka manao dessin animé e, dia ny tapany ambony olona, dia ny tapany ambany foza no ataonao e! Aa, miteny hoe zazavavindrano nareo e! Triton no anaran'ireny raha ny tena izy fa tsy sirène. Mahazika be hono izany dieu Triton izany an! Ohatran'iny dadan'i Ariel ao amin'ny dessin animé iny e! Oh reto a! Mijanona aloha. Toa tsy hita intsony izany dian-tongotra izany e! Aiza? Jerenareo e! An? Ity izao an! Dia tsy misy intsony. Dia lasa aiza ary lery e? Ah! Zay ary ilay efa nahiko tatramin'ny voalohany. Inona no nahianao ry Nary? Ah, oka oka ihany ka. Lazao re ry Nary a! Sao dia mba mitovy ihany ny eritreritsika? Ah, oka ihany ka. Mbola eo am-panamarinana izay ahiahiko izay tsara mihitsy aho izao. Avia ange nareo eto e! Fa misy inona ry mama? Hitako misy inona indray e? Ohatran'ny misy diana kodiarana izany hoa aty. Aiza? Aiza tokoa? Io e! Tena izy mihitsy io. Tena izy io lesy a! Ee. Hum hum. Misy zavatra hafahafa raha izany e! Hay ve efa tia Ambohitatara indray tsika izao e! Jerenareo iretsy tanàna iretsy! Andao aloha hijanona haka aina sady hisakafo dia tohizana rehefa avy eo ny fanarahana ny dian'iny fiara iny e! À la recherche de bons plans chez Orange? Découvrez Orange Shop sur www.orange.mg. La nouvelle destination pour un shopping en ligne malin. Des produits exclusifs et des offres exceptionnelles disponibles uniquement sur Orange Shop. Smartphone, accessoires, forfait data et bien plus encore livrés directement chez vous ou à récupérer en boutique suivant votre convenance. Orange Shop, c'est aussi un paiement sécurisé avec un service client privilégié. Orange, avec vous partout, même en ligne. Chaque mois, de nouveaux produits exclusifs sur Orange Shop. Toujours plus de choix dans les téléphones et les accessoires. Orange eo anilanao. Cahier l'étudiant, fianarana lavorary. Cahier amin'ny vidiny mirary. Cahier l'étudiant, cahier malaza be. Cahier mateza be. Cahier l'étudiant. Mazava tsara ny tsipika, fotsy tsara ny taratasy. Cahier l'étudiant, cahier l'étudiant, mampazoto mianatra. Cahier l'étudiant, mahatsara soratra, mahakinga saina. Ny cahier l'étudiant. Tanety lava marina ity tanetin'Ambohikiry ity izany ry reto a! Soa ihany fa tsy dia migaina ny andro sady mandrivondrivotra tsara. Za zao dia tena gaga mihitsy hoe fa inona moa no ataon'ny fiara ety amin'ny tampon-tanety ety? Sao dia mba fiara diso lalana na ohatran'izany? Za kosa anefa mino mihitsy fa. Ô ry reto a! Jereo nareo! Tena mandeha fiara mihitsy izany ilay bibiolona raha toy izao an! Io izao fa hatreto indray ny dikodiarana no mifarana, dia io io indray ilay ditongotra. Ary camion mihitsy anie nitondran-dry zalahy an'ilay biby an! Dia dia iza? Ary sao dia Rajames ihany lesy no manao an'izao matoa lery ohatrohatra mahana? F'inona? Sady tsy mivaky loha mihitsy izy an! Hein! Dia ataoko mamay kosa aloha raha vao ananako porofo e! Oadray! Ary tsy novonoin'i Lity kay ny telefaoniny? Oay! Very raha tsy mandeha tiako misy réseau aty matoa mandeha tsara. Fa iza no niantso an'lah teo e? Allô! Ahoana lesy Randria? Tsara ka! Zany izy zany ko maninona? Manao inona aty aminay elah? Fa iza no nampiantso e? Omeo aho e! Allô! Narivelo? Aiza elah zao? Afaka mahita an'lah ve zay e? Inona ary ity fahantena sisy lany ity? Fa misy ilanao angaha Monsieur le Maire? Dia very Jennifer zanako vavy ry Narivelo a! Tena mitebiteby fatratra mihitsy aho io. Nareo avy ao Ambohitrangano hono toa hoe lasa nanaraka ny dian'ilay bibiolona ka azonareo lazaina anay ve aiza ho aiza nareo izao? Fa maninona no vonoin'lah le telephone e? Hitako amin'izay fa James mihitsy no ambadik'izao zavatra hafahafa izao. Fa misy inona e? Very hono Jennifer zanany vavy e! Inona koa no izany eo fa mba tiany entina hangaronana ny lelako fotsiny izany. Amin'izay dia mora ho azy ny hampandre mialohan'ilay fiara mitondra ilay bibiolona mba hitandrina. Aa dia aza mikôzikôzy mihitsy ialahy izay misy antsika a! Eny e! Mailo tsara isika amin'izao fa hiditra anatin'ilay ala mampisaraka an'Ambohikira sy Ambohikanto ity an! Letsy e! Fa inona ihany ary izao? Raiso lesy dia aza lazaina izay misy antsika a! Allô? Ein? Maninona? Dia ahoana lesy? Misaotra ary e! Mbola nanontaniana ihany ve misy antsika? Ahoana ary izany? Fa misy inona re ry anakisany o? Hum. Rehefa tsy James izany no ambadik'izao dia iza? Fa ahoana lesy ny fandihany ry Nary a? Tapaka lalala mihitsy hono ny vadin'i James fa izy sy Jenifera no niaraka e. Tsy andriny hono izay natongavana tao an-trano. Nefa nivalaorika fotsiny izy dia izany tapaka lalala izany. Ka inona izany izao no ataon'i James? Hitady ny zanany izy sa hanaraka ny vadiny any amin'ny hopitaly? Asa lesy. Toa nety any Antananarivo hono ramatoa ko. Mafy ange rankizy izany very anaka izany fa tsy ataoko imasonareo e. Eh, mama aza antitra mahazaka. Sa rehefa azy dia volamena fa rehefa an'olona dia tsinontsinona? Tsy ny fahaverezan'i Jennifer no mahafaly ahy fa hitan'i James tsara izao ny mahazo ny sarababem-bahoaka. Hampiratra tsara ny masony izao fahaverezan'ny zanany izao. Hum! Fa raha tsy very izany ny zanany, tsy nihetsika izy raha izany. Ho hita eo e! Voafafa izay ny ahiahiko momba an'iny. Matoa zanany vavy tsy hita ary tapaka lalana ny vadiny dia satria tsy niforonana izany ilay izy fa tena misy e! Mino aho fa tsy misy idiran'ny mera ry Nary izao toe-javatra izao a! I ry reto a! Mijanona ve nareo? Fa misy inona? Misy inona? Jerenareo e! Ino sara-taratasy ity? Ie, ary ataonao inona izy izany? Aa, ho foniko. Hein? Efa nahasianan'olona lelo ve dia mbola foninao ihany? Misy fofon-dranomanitra izy ity ka. Ho entintsika ity fa misy ilana azy. Porofo anie izany fa misy olombelona miaraka amin'ilay biby e! Ka biby koa moa ve hahay hanisin-delo hamosara taratasy aminareo e? Asa! Rabekiana ve moa izy tsy hahay? Saingy tsy hanao ranomanitra mihitsy izy an! Hum. Ny tena mahagaga ange dia lazainareo fa olona ny tapany ambany ary biby ny tapany ambony e! Ka olona ve ry Nary hahalany omby iray a! Fa nga ray fotsiny fa roa be zao? Omby roa manko e! Sao dia mba King Kong lesy zany tonga aty amintsika izany a! Za lesy efa niahiahy an'izany mihitsy a! Saingy tsy mitombina. Fa nahoana? Le vy ve izany tsy mba mianika azy mihitsy fa dia mandeha fiara dia mandeha eny amin'ny lalana mazava eny fotsiny? Dia inona ary ity biby olona ity e? Aa, andao lesy tohizana ny dia. Ny tanjona dia tsy maintsy hitsy lala. Natolotry ny. Orange. Cahier l'étudiant. Hono hono. Hono hono, hono hono, hono hono. Tantara mitohy, nosoratan'i Saholy Rakotonanahary. Novelomin'i Louise Ravelosoa sy Nanja. Niaraka tamin'i Faly, Ulick ary Ralala. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony, nanatontosa, Nanja Razafindrakoto. Rahampitso ny tohiny.